Kristy fiainantsika no. Kristy fiainantsika isan'andro. Kristy fiainantsika isan'andro. O Jesoa, Izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Jaona toko fahafolo andininy fahafolo tapany by. Site web kristifiainantsika point com. Finaritra o! Manahoana daholo? Misakafo tsika isan'andro, mianatra, miasa tsika isan'andro, matory tsika isan'andro, fa Kristy fiainantsika isan'andro. Amin'ny fahalemenao no isehoan'ny herin'Andriamanitra. Miseho ny herin'Andriamanitra ao anatin'ny fahalemenao. Hoy Jeremia ao amin'ny, hoy Andriamanitra tamin'i Jeremia ao amin'ny Jeremia toko voalohany andininy fahafito hoe, Aza manao hoe mbola zaza aho fa andeha amin'izay rehetra anirahako anao ianao. Mosesy koa dia niala tsiny toy izany ka nanao hoe, Tsy mahay mandaha-teny aho. Gideona koa nandà rehefa nirahan'ny Tompo ka niteny hoe, Ny mpianakaviko no malahelo indrindra, ary izaho no kely indrindra amin'ny ankohonan'ny raiko. Paoly Apostoly dia nanana fahalemena, fanaintainana, nankarary azy tao amin'ny vatany. Dia nangataka mafy intelo Paoly Apostoly mba hanasitranana izany fahalemena izany, fa hoy ny Tompo hoe, Ampy ho anao ny fahasoavako, fa ny heriko dia tanterahina amin'ny fahalemena. Izao ny valin-tenin'Andriamanitra tamin'i Gideona, Mandehana amin'izao herinao izao ka vonjeo ny Israely. Isika rehetra dia samy manana ny mampalemy antsika avokoa. Ny fahalemena akory tsy mitovy amin'ny hoe fahotana, fa ny fahalemena dia ny fiheverana hoe mbola zaza aho, tsy mahay miteny aho, mahantra aho, tsy mahay aho. Fa n'inon'inona mampahalemy anao an, rehefa mankatò ny Tompo ianao ka mandeha amin'ny finoana sy ny fitiavana Azy, ka mandeha amin'izay rehetra anirahan'ny Tompo anao an, dia mahavita mihoatra noho izay nanirahana anao ary an ianao. Hiarovan'Andriamanitra tsy hirehareha, hahatonga antsika tsy hirehareha, tsy hieboebo, hahatonga antsika tsy hieritreritra hoe mahavita azy ny fahalementsika fa mampiharihary kosa hoe Andriamanitra dia miasa ao anatin'ny fahalementsika. Ka dia mandehana e! Mandehana amin'izao maha ianao anao izao an, mandehana mijoro vavolombelona, mitady olona ho an'ny Tompo. Hivavaka tsika ary. Jeso ô, Ianao no miasa, mpiara-miasa aminao zahay, mampianara anay hanetry tena, hankatò Anao ao anatin'ny fahalemenay. Amen. Kristy fiainantsika no. Kristy fiainantsika isan'andro. Kristy fiainantsika isan'andro. O Jesoa, Izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Jaona toko fahafolo andininy fahafolo tapany by. Site web kristifiainantsika point com. Filazantsara.